dia faly miarabatsika ny tokantrano indray atao anatin'izao fantarana manokana amin'izao alin'ny talata valo amby roapolo jolay roapolo sy roa arivo izao a manaraka hatrany ny TV Plus Madagasikara ianao. Iavaka ny fandaharantsika androany satria dia vahintsika ho amin'ity androany itya ny filohan'ny ho lavitry ny mpisolovava raha maître Razafinarivo Chantal miarabanao tompoko. Miarabanao Zak dia miarabany mpijery rehetra koa eto amin'ny TV Plus. Ya anary loatra moa zany tsika hiezaka tsika raha manaiky anao maître ampafantara izay tontolo ny asan'ny mpisolovava izay amin'ny mpanaraka antsika any tokantrana, misy ihany koa ny fanontaniana ireto a sitranga mety makasika fiainana olona na resaka amin'ny resaka mpisolovava izay dia zahantsika no anontaniana aminao a sy azahoana valiny aminao a amin'n'ity alina ity a. Ny fanontaniana voalohany zany maître dia ny hoe move ny olona manana olana ara-pitsalana ihany a no mila zany mpisolovava izany? Tsy any valiny satria izao ny lalàna zany a ny lalàna mifehan'ny asan'ny mpisolovava dia ny lalàna 2001-006 tamin'ny 6 avril telo amby roanjato. Ka io lalàna io dia milaza fa ny mpisolovava zany a dia ny asany voalohany dia misolo tena ny olona rehetrarehetra naiza naiza misy azy. Dia ny ankoatran'izay koa zany a na ohatra hoe resaka hoe any amin'ny raharaham-pitsarana, raharaham-pitsarana aloha no ahitany olona azy matetika fa any amin'ny resaka ohatrany hoe raha ohatra misy ohatrany hoe conseil de discipline mpiasa fanjakana, raha ohatra misy inspection du travail ohatra ohatra dia makany ny mpisolovava miaro ny olona ny antony ange dia tsotra fotsiny amin'ny zavatra rehetrarehetra amin'izao fotoana izao dia misy paikady tsy maintsy arahana ka anjaran'ny mpisolovava no manoro ny olona rovany hoe mety tokoa ty paikady ty na tsy mety ty paikady ty. Ankoatran'izay ihany koa moa zany izy zany le atao hoe conseiller juridique dia azo atonina izy zay zany ohatrany hoe tsy fantatry ny olona, azo atonina ny mpisolovava mbola tsy manana olana ianao a fa misy zavatra tianao atao a, misy lafi ny ara-dalàna ao araka ny lalàna ao dia mba tonga ianao manatona ny mpisolovava manontany hoe ono a maître misy zavatra tianay ho atao ohatra ohatra te hanofa trano izahay, te hampindram-bola izahay, misy zavatra maromaro tianay ho atao ka inona ny fepetra tokony ho raisinay alohany hidiranay amin'izay zavatra izay. Ny anton'izay zavatra izay zany ny tena hoe mahatsara azy dia mba ny hahafahanao miala amin'ny olana rehetrarehetra, izany hoe prévention no ataontsika fa tsy hoe tokontsika dia hoe tsy mahaitsy makany amin'ny fitsarana ihany foana. Ary ny mpisolovava moa zany a dia ny hoe partenaire de la justice izy ny raha ohatra efa teraka indray ny olana dia ohatrany hoe afaka mampiavana ny mpisolovava, izany hoe mbola tsy makany amin'ny fitsarantsika afaka mampiavana ny mpisolovava fa amin'izay fotoan'izay kosa aloha samy manana ny mpisolovava ny olona tsirairay avy satria tsy mety raha hoe mpisolovava ray ihany no andeha hampiavana olona anankiroa satria tsy hainao manjary mety mieritreritra ny anankiray hoe ohatray ary toatra mitongilana ty olona ity fa samy manany azy a dia somary mikisaka zany la olona dia ny mpisolovava no fampiresaka mitady marimaritra iraisana. Raha ohatra indray moa zany efa tena hoe vaky ny ady dia iny makany ny fitsarana. Raha ohatra koa ianao mahazo taratasy fifampitandremana hoe hitondra ny rarany ny fitsarana dia aleo koa makany mpisolovava manontany azy hoe nahazo an'ity taratasy ity a inona ny azoko atao amin'izao fotoana izao, tsy maintsy ho any amin'ny fitsarana ve tsika na hoe za vonina hoe ifanaraka amin'ireo olo ireo a dia ohatran'izay lazaiko anao teo ilay hoe afaka zany a mampiavana zany ny mpisolovava. Zay ngamba ny azoko lazaina hoe sehatra be da be zany goavana be no ahafahan'ny mpisolovava miasa. Mazava dia mazava mihitsy zay a satria tsy voatery raha zany ny fanazavan'ny anao zany maître dia tsy voatery eny anivon'ny fitsarana ny ilaina ny mpisolovava fa afaka ilaina amin'ny andavanandro hisoroana ny olana mety mitranga amin'ny fiainana na fiarahamonina sy ny karazany izany fa raha eny amin'ny fitsarana kosa ary ino zany tena ataon'ny mpisolovava zany eny anivon'ny fitsarana? Eny anivon'ny fitsarana indray a mizara anankiroa izy io. Raha ohatra zany a ajeloka dia afaka manomboka maka mpisolovava ianao a alohan'ny hahatongavanao any amin'ny polisy na any amin'ny gendarme satria ny mpisolovava no afaka miteny ianao hoe ara-dalàna ilay convocation anao iny. Amin'izao fotoana izao mantsy efa voalazany lalàna fa rehefa miantso olona any amin'ny gendarme na any amin'ny polisy a dia ilay convocation zany a dia efa tsy maintsy milaza mazava hoe inona ny antony entsonanao mba hahafahanao miomana e mba mety manana taratasy ianao any ampelatananao ihany.
dia manatrika an'ilay enquêtenao ny mpisolo vava rehefa avy eo raha ohatra tokony any amin'ny fitsarana ny raharaha dia manaraka any foana izy a dia manaraka foana izy zany a mandra-pivoaka ny didy zay zany ny asan'ny tena hoe mpisolo vava zany hoe eo amin'ilay tena hoe asan'ny fierovana zany dia ny mpisolo vava koa dia afaka mijery ny tontantaratasinady zany hoe rehefa tonga any amin'ny polisy zany a dia afaka mitaky ny mpisolo vava hoe azafady ve tompoko a zay mba te hahita hoe inona ny zavatra napetraky ity olona mitory eto ity dia afaka mahita an'iny ilay mpisolo vava dia afaka mba milaza ny olona rovana izy hoe a tandremo kosa fa zao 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 a etsetra etsetra ny olona toriana zany a raha ohatra adeloka dia tsy maintsy miatrika fitsarana zay aloha raha ny olona rovana zany a no hitory raha ohatra zao ianao manana olana otrohatra zany ianao zany ny olana arovana ianao zany ny olona hitory dia hoentinao any mpisolo vava ilay raharaha anankiray dia azavainao tsara mpisolo vava dia eo ny mpisolo vava no manoro lalana anao hoe aha zao ny anaovana an'ity ohatra n'izany zao hoe resaka volanindraminy hoe misy olona mifampindram-bola dia misy olona miteny hoe aha zay tena tsy manaiky mihitsy fa io olo io tsy maintsy migadra etsetra etsetra dia anjaran'ny mpisolo vava no miteny hoe aha tsy zany kosa la izy e fa io zany a ady madio io tsy maintsy takianao zany a any amin'ny fitsarana any amin'ny ady madio ny raharaha fa tsy hoe tiana higadra la olona dia tiana higadra zany hoe any zany la ataontsika hoe misy hoe honnêteté a intellectuel avy any amin'ny mpisolo vava vita zany ny ady madio ny rehefa amin'ny ady madio moa zany a dia tsy mila makany amin'ny fitsarana mihitsy a la olona rovana fa ny mpisolo vava daholy a no mitondra teny mampiditra ny raharaha mametraka ny fehiteny a maka ny fehiteny a mijery inona daholy ny antontantaratasinady a ao anatin'ity dosie anankiray ity dia rehefa vita izay a dia rehefa mivoaka ny didy a dia milaza amin'ny olona rovana hoe zao zany ny fizotra ny raharaha rehetrarehetra dia maka n'ilay didy koa satria tsy vitany hoe miteny eo fotsiny ilay mpitsara hoe zao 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 zany fa iny didy iny mbola hoalaina iny zany hoe iny didy iny zany a tsy maintsy alaina any amin'ny grefy dia mivezivezy eo moa maka an'iny didy iny dia rehefa av eo koa mbola mijery hoe misy nanao fampakarana ve raha ohatra ilay olona rovanao ny tsy afa-po dia hoe ianao zany nanao fampakarana dia ohatraohatr'izay hatrany an-trano ilay izy ka rehefa tonga indray ilay didy raikitra dia ianao a no mandefa azy any amin'ny vadintany satria ny vadintany a no mpanatanteraka ny didy mpisolo vava ihany zany manao ny fehiteny a mametraka ny profo rehetrarehetra anatin'ny antontantaratasinady a ary mahita koa ny antontantaratasy napetraky ny ankilany zany hoe mahita la dosie manontolo zany a ny mpisolo vava ia za moa zany tsy dia tena mbola misy olana aloha zany a atreto a fa na tsy zany mety mametram-pantaniana ny mpanaraka antsika ny tokantrano any maître hoe aizany tana mpisolo vava moa zany zao raha ohatra tenena hoe azo anontaniana sy azo akana hevitra amin'ny fotoana rehetra amin'ny andavanandro marina zany a azo anontaniana sy afahana maka hevitra zany a amin'ny fotoana rehetra zany ny olona rehetrarehetra amina mpisolo vava ka efa misy rafitra napetraky ny lalàna zany hoe ny mpisolo vava zany a dia misy an'la hoe lehibe an'ny olafitra dia misy ny filan-kevitry ny olafitra dia misy ny atao hoe section na sampana ka raha ohatra ianao eto Antananarivo a dia afaka manatona ny birao an'ny olafitra ianao a eo Anosy raha ohatra indray ianao a ivelana Antananarivo dia afaka manatona ny birao an'ny sampana ianao a zay misy araky ny cour d'appel rehetrarehetra eto Madagasikara satria any a no anana any no manana hoe reto ny lisitry ny mpisolo vava rehetrarehetra reto ny adresy misy azy a reto ny telefona misy azy zany hoe mora ny hitadiavana mpisolo vava zany e manatona fotsiny ianao ny birao a na birao an'ny olafitra na birao ny sampana ia zany hoe eto moa zany ianao raha matovoloha ny olafitra dia raha rotina ihany mametram-pantaniana ny amin'ny hoe ohatrany hoe satria izy mandoa vola misy vola aloha zany ka mety mametraka ny fantaniana ihany ny olona hoe tsy natao an'ny olona manan-katao ihany ve zany le hoe maka mpisolo vava raha tsy manam-bola dia ahoana moa zany sy indrindraindrindra ny tena atahorana zany le hoe ny fitsarana eny marina aloha zany fa mandeha foana la resaka hoe ny mpisolo vava dia manam-bola mpisolo vava dia tsy alaina mora nefa ny ifanarahana la karamana mpisolo vava zany hoe tsy misy afaka mametra hoe tsy maintsy zao na tsy maintsy zao a fa ifanarahana izy io a arakaraka misy zavatra be maromaro zany tsy maintsy jerevana move sarotra ty raharaha ty move mora ty raharaha ty ahoana marina ny tena fipetra ny zavatra goavana be ve no edivan'la olona rehetrarehetra ao fa ny zavatra tena hoe tsy maintsy tokony ataon'ny mpisolo vava
dia manao fifanarahana antsoratra. Le ataonay hoe convention d'honoraire zany. Io fifanarahana antsoratra io dia fifanarahana amin'ny voalohany. Hoe anao antirarahanao ty a, hiaro anao a hatramin'ny farany, hatramin'ny voandidy. Ka zao zany a ny vola hifanarahantsika sianao dia samy miaraka manao sini. Matetika kosa nefany a, misy raharaha zany eritreretina hoe tsotra amin'ny voalohany, fa ohatrany hoe mitatra. Misy koa zany ny fitsarana milaza hoe aleo aloha ny ti asiana didy savaravana satria sy mazava. Ilaza koa ny fitsarana hoe atsoana mihitsy ny mpiady a eto anatrehako eto a anome fanazavana misimisy kokoa. Milaza koa ny mpitsara hoe andao mihitsy idina any toerana, indrindra fa raha ohatra hoe ady tany. Dia any zany a ilay zavatra ny fanarana tamin'ny voalohany mety mitatra ihany ilay asa. Fanazanana tsy izany a ao anatin'ny fifanarahana ianao dia efa mametra ihany hoe izao ny fetrany, ninina zavatra mitranga eo, mba ilana amin'ny olana izany iny e. Ary tsy azo atao ny tsy mametra karama, ary tsy azo atao koa no milaza fotsiny hoe rehefa azo a ilay onitra dia izao ny ampahany alaiko aminao. Izany hoe tsy maintsy misy karama aloha, izay vao afaka miteny an'izany. Fa tsy azo atao mihitsy n'ilay miteny hoe aleo andeha amin'izao tsika, aleo andeha amin'izao tsika, fa rehefa mivoaka ilay onitra ka rehefa azo ny volanao a dia omeo a ny ampahany a ohatr'izao sy ohatr'izao. Ianao milaza ilay hoe olona tsy manan-katao. Izahay moa izany ny atao hoe partenaire de la justice, izany hoe misy ny atao hoe consultation gratuite ao amin'ny fitsarana. Afaka manome torohevitra maimaim-poana izany. Ao amin'ny fitsarana izany a raha ao anosy izany dia misy an'ilay hoe boxe na consultation gratuite ao isaky ny maraina. Dia misy ihany koa izany a ilay atao hoe commission d'office. Ao anatin'ny lalàna manko dia efa misy milaza hoe raha ohatra ka misy olona mety ho voasazy mihoatra ny 5 taona hatrany maizina dia tsy maintsy manana mpiaro. Dia ireny rehetrarehetra ireny a no alefan'ny fitsarana any aminay, dia izay izany a no manendry olona mikarakara amin'ireny. Tsy andoavam-bola izany? Tsy andoavam-bola mihitsiny io, fa matetika moa izany any amin'ny fonjany no milaza hoe andraso fa hotadiavanay mpisolo vavy nareo e. Kanefa n'izahay izany a miasa tsy andoavam-bola. Misy koa ny atao hoe poule VBG. Io poule VBG io a misy ekipa na mpisolo vava izany ao izay miaro maimaim-poana izany a ny vehivavy na lehilahy izany a izay manana izay nahazo hetraketraka, ohatrany hoe niara-ny hetraketraka na ara-tsaina na ara-batana. Ho an'ny vehivavy moa izany a ohatrany hoe fanolanana, fiarovana maimaim-poana io. Misy koa ny atao hoe padfemme izay miaro ihany koa ny zaza tsy ampy taona, dia maimaim-poana daholo izany. Izay no mahasamihafa anay izany a amin'ny olona rehetrarehetra miasa eo anatrehan'ny fitsarana. Ka ho an'ny olona izany izay tsy manan-katao loatra ozy izy ianao a dia izay ilay izy a misy ilay consultation gratuite, dia ny ankoatran'izay a mifanaraka tsara ianao a manoratra tsara fifanarahana amin'ny mpisolo vava izay mandray anao. Amin'izay manko tsy misy ny olana e, tsy misy ny olana amin'izay fotoana izay. Ia, misy izany fotoana izany hoe mandoa vola izany a andoavam-bola dia misy ny fifanarahana amin'izay vola aloha amin'ny mpisolo vava. Fa amin'izay inona izany tena antsointsika hoe adidin'ilay mpisolo vava indray amin'izay fotoana izay a amin'ilay olona izay mampanazy ho mpiaro, satria izy ianao misy fifanarahana ilay izy, inona izany tokony voarakitra ao anatin'izay hoe adidinao kosa aminahy satria izahako nakanao mpiaro? Mazava loatra kosa aloha e, satria fifanarahana io. Matoa ianao mahamaka volan'olona dia misy adidinao izany a maromaro a tokony tsy maintsy ataonao. Tsy maintsy mikarakara ny raharaha aloha ny mpisolo vava rehefa efa mifanaraka izany. Mikarakara raharaha raha kely lazaiko teo hoe manaraka an'iny raharaha iny a na aiza misy azy. Dia manaja ny fe-potoana voalaza ny lalàna. Raha ohatra misy olona arovanao milaza hoe mba manaova nge maître ataovy apakaro ty zavatra ty, apakaro ty didim-pitsarana ty fa tsy mahafa-po anay, tsy maintsy manaja ny fe-potoana voalaza ny lalàna izy. Tsy maintsy manome vaovao mikasika ny fizotra ny raharaha hatrany hatrany. Tsy hoe zanaka mpisolo vava za ty a dia ilay mpisolo vava manao izay tiany ataony any a, fa io raharaha io manko mandeha matetika io miodiny io miodiny io, dia adidiny mpisolo vava no mba milaza ilay olona rovany hoe tamin'izao a izao ny zavatra nisy tany amin'ny fitsarana dia amin'izao indray hono io no miverina.
Ary voalaza ihany koa izany anatin'ny règlement intérieur anay hoe ny mpisolo vava dia tokony hanome kopia ny taratasy ilain'ny olona rovana. Izany mankany amin'ny fitsarana, izany mahita ny antota taratasina ady ao. Raha ohatra izany a, ilay olona miady aminao mametraka taratasy, mametraka atontsika hoe tsy haiko hoe piesy anankiray na roa, dia adidiko no miteny anao izao nge napetraka io olona io e. Raha mila ny kopia an'iny ianao a, dia ameko an'iny kopia iny. Ary afaka tsy maintsy ihany koa manome ny fanamarinana rehetrarehetra izany e. Nanao fampakarana a, tiany taratasy nanaovako fampakarana. Azo mididy a, tiany didim-pitsarana azoko a, ary milaza aminao a fa ho alefako any amin'ny vadintany amin'izay. Izay ny zavatra tokony ho takiana ary azo takiana amin'ny mpisolo vava rehetrarehetra satria fifanarahana io. Ramatoa filoha lavitra. Ina kosa mahasamihafa an'ilay hoe satria raha ohatra ny hoe ohatra tsy dia mahafantatra ohatra n'ilay lalàna izany mety mieritreritra hoe be dia be koa ilay olona milaza hoe mahay lalàna na fikambanana. Inona mahasamihafa anareo mpisolo vava amina ataontsika ny hoe fikambanana mpahay lalàna ireny? Ohatra ny hoe tsy laza fotsiny tsika ohatra ny hoe ny trano arzo eo koa akaikaiky koa noho izay ny hoe huissier, greffier, magistrat. Inona mahasamihafa anareo a mpisolo vava amin'ireny? Ho azavaiko anao tsotsotra aloha izany, izany hoe ny lalàna izany no efa mametra ny asanay e. Dia ny lalàna no efa miteny hoe nareo mpisolo vava dia afaka miaro olona n'aiza n'aiza, na ao anatin'ny fitsarana na ivelan'ny fitsarana. Afaka koa nareo a manome torohevitra araka ny lalàna n'aiza n'aiza tianareo anaovana an'izay zavatra izay. Faharoa manarakaraka izany, ataoko angamba hoe ilay faripahaizany. Mpisolo vava izany a tsy mpisolo vava raikitra raha tsy ataontsika hoe aorianan'ny valo taona. Mianatra asana mpisolo vava, nanao stage amina mpisolo vava dia mandeha amin'ny fitsarana valo taona katroka. Izay vao afaka manokatra kabinet ny mpisolo vava anankiray. Mianatra tany akatso izy nandritry ny efa taona. Mianatra heritaona izy tao amin'ny Institut de Formation Professionnelle des Avocats. Izany hoe mianatra an'ilay asa izy izany. Ao koa izany a raha hiditra ao ianao a misy fanadinana miditra, misy fanadinana mivoaka. Mahazo an'izay fa raha ohatra ianao mahazo an'ilay certificat na kapa izay, izay a vao miditra ianao a ho avocat stagiaire, izany hoe mianatra asa izany. Dia mandritry ny telo taona ianao izany a mahita ny fizotran'ny asa rehetrarehetra eo amin'ny fitsarana satria terena mihitsy ny ianao a anatrika ny atao hoe audience, mahita ny raharaham-pitsarana, mandeha mankany amin'ny greffe, etsetra etsetra. Raha ny vadintany indray izany a dia izy a dia mpanatanteraka didy. Lalàna no mitenin'izay a, mpanatanteraka didy izy. Mpanatitra fiantsoana izy mankeo amin'ny fitsarana. Mpanao constat ny zavatra hitany izy. Tsy manana alalana mihitsy izy na anoratra taratasy famakinady a, na anao fehiteny a, na isolo tena mpiady a any amin'ny fitsarana. Raha ny lalàna mifehy azy a dia tsy misy fanomezana torohevitra araka ny lalàna. Tsy afaka manao an'izany izy satria efa voapetrapetraka daholo izany io araka ny lalàna. Mpirakidraharaha indray dia mpiasa mpanjakana, mandray atsoratra ny zavatra mitranga any amin'ny fitsarana, mandray ny fampiakarana fa tsy manome torohevitra araka ny lalàna na manao fehiteny. Ny notaire moa izany a dia mahafantatsika izany a fa ireo izany manao atao hoe ilay hoe acte authentique. Amin'izao fotoana izao rehefa mividy tany ianao ka misy fetrany hoe raha vao mihoatra an'izao ny vidin'ny tany iny a dia tsy maintsy ianao mankany amin'ny notaire raha resaka fividianana tany. Dia notaire koa izany a afaka manome torohevitra araka ny lalàna. Io moa izany amin'ilay resaka fandovana, amin'ny resaka ilay hoe resaka hoe tany. Dia misy koa izany a vitsivitsy a amin'ny resaka varotra, amin'ny resaka ara-barotra. Ny hafa moa izany dia izay e hoe mahay lalàna, mahay lalàna. Ny lalàna nge afaka milaza ianao hoe bon raisiko ity lalàna ity a, ay izao ny andininy voalohany amin'ity a, io izany no lazaiko amin'ilay olona. Fa tsy vitan'izany nge izy io e. Fa ny lalàna izany a ny fampiarana azy no tena ataontsika hoe faran'izay tena hoe aminy ahitana hoe mitombona ve ty torohevitra amin'ity olona ity sa tsy mitombona. Marina fa hoe ilay trano arzo ireny nge afaka manome torohevitra izy e. Fa tokony ngamba fa hoe torohevitra tsotsotra ihany. Ary ny asan'ny mpisolo vava nge ny be fisoloko indrindra e. Io ny ohatra ny hitanao hoe mampalahelo izany e.
Ny asanareo zao a toko fa hoe tsy misy olona ilaza fa hoe mahay an'io asa io. Ny asa sasatsasany zany a dia hoe samy mipetraka amin'ny toerana misy azy. Fa tsy fantatra mihitsy nefa maninona moa zany ty asana mpisolo vavy ity. Mihevitra ny olona fa hoe le lalàna mora. Nefany a tsy mora. Tsy mora zany le izy. Ary efa maro ny olona efa mitorinay satria nanao fisolokiana taminay. Nanao fisolokiana izy a satria tratra hoe manao ny asan'ny mpisolo vava nefa izy a tsy manana tsy mpisolo vava akory. Raha ohatra zany zao zahako a maître misy hoe nakavoaka zany aho zao dia rehefa mandeha ilay mandeha ilay zavatra nandeha dia tsy mifanaraka amin'ilay zavatra fifanarahana ilay nataonay satria anao miteny teo hoe misy tokony misy fifanarahana convention dia raha mahita zany hoe misy zavatra tsy fifanarahana na koa hoe misy adisoana nataony ilay mpisolo vavako zany dia inona zany tokony ataoko zany amin'izay fotoana izay ho aisa moa zany nitaray nahoana fa ny azony rehetra atao zany a dia na manatona ny olafitra mametraka ny atao hoe lettre de doléance na tonga dia mitory any fitsarana raha ohatra zay zany mampety azy raha ohatra izy mametraka lettre de doléance dia mety hiraviny eo ilay raharah satria ampanatsony lehibe ny olafitra zany a ilay avoka io dia mifanazava eo raha ohatra moa hita fa misy adisoana dia mba teneny izy hoe aoka re a fa reny ny zavatra nataonao matetika ohatra ny voakoatra an'izay ihany ilay izy misy olona moa zany tsy mahafantatra an'izay dia tonga dia makany amin'ny fitsarana fa rehefa tonga any fitsarana kosa aloha ilay raharaha dia mbola tsy maintsy alefa ny fitsarana aty amin'ny olafitra ny antota taratasina ady rehetrarehetra mangataka ny hevitra izy jery izay a mampiantso ilay mpisolo vavy izay a manome hevitra izay a dia rehefa avy eo ny antota taratasina ady iny a mandeha makany amin'ny premier président cour d'appel dia anjara ny procureur général ny cour d'appel zany a no milaza hoe azotoriana ty mpisolo vavy tia na tsy azotoriana satria tsy mety ny nataony ka raha ohatra zay zany manasa ny olona hoe alefaso ny fitarainanareo raha ohatra nareo mahita fa tsy araky ny fifanarahana ny ataon'ilay mpisolo vava satria aminay zany a manampy anay be dabe izay zavatra izay ahafahanay mba manitsy ny olona zany ao aminay tsy ahafahanay hoe mba milaza hoe zao zavatra zao a tsy mety atao meko statistika kely fotsiny ianao raha sitraka ao a nanomboka tamin'ny volana aoty a ka hatramin'ny may tamin'ity taona ity zany zao a dia ny fitarainana voarainay a dia dimy amby roapolo a avy amina olona nakampisolo vava ny tena kabetsahany aloha zany dia le hoe tsy fanomezam-baovao ohatrany hoe tsy manome vaovao ilay mpisolo vava dia amin'ilay fizotran'ilay raharaha dia hoe atsoana dia tsy mamaly mihitsy ka le izy ange ohatrany hitako hoe normal ihany e zany raharaha mpitsarany zany ange tsy ny olona rehetrarehetra ny manana azy zany e mba ndre mandeha ianao na indro amin'ny fiainanao ianao ny manana azy zany zany hoe aminao zany ilay izy marary aminao dia any izy a dia mandefa n'ilay doléance dia miantso an'ilay mpisolo vavy izay hoe tsy mety kosa ny ataonareo e fa mba lazao ny olona mba mame vaovao izy dia misy koa ilay hoe misy maromaro moa efa izay ny tena betsaka indrindra raha ohatra indray zany a ny fangatahana ilay atao hoe demande d'avis de poursuite demande d'avis de poursuite io zany a taratasy milatsaka zany efa ny fitsarana milaza hoe ty olo ity nytaraina ka mitory izy amin'ny resaka adieloka fa hoe misy fanaovana osoka misy ilay ataontsika ilay hoe escroquerie sy ny namany sy ny namany dia dimy ambin'ny folo ny voarainay zany a hatramin'izay dia amin'ireo dimy ambin'ny folo ireo a dia sahako no miteny anao hoe ao anatin'ireo zany a anankitelo no nandefasanay any hevitray hoe io anjaran'ny fitsarana no mandinika an'io a satria izay tsy misakana dia ny ankoatran'izay moa zany dia ohatrany hoe vita teny an-dalana teny ilay raharaha e misy sasany koa moa zany ohatrany hoe raharaha ambarotra izy ity resaka ady varotra izy ity a ka tsy tokony hoentina any amin'ny ady heloka ka izay zany no tsara ho fantatry ny olona satria ny lalàna ange no mametraka an'izay e ia fa satria voalaza tokoana hoe fitsarahana lalàna sy ny karana ao ana kosa ny fifandraisanareo a mpisolo vava amin'ny ministeran'ny fitsarana ny mpiasan'ny fitsarana mizotra tsara aloha ny fiarahanay miasa
indrindra fa amin'izao fotoana izao, mba mifanolo hevitra amin'ny fomba edina amin'ny rabateur ohatrohatra. Hitanao le mpijirika any fitsarana manko be olona be da be any dia atonina le olona de hoe otaty any vaovolavola ohatra izao efa vitako raha raha io vitako zao sao zao. Dia ny zavatra nataonay farany teo zany a dia mba mijery hoe ahoana no ahafahana miala amin'ireny, dia efa mba samy miezaka na izahay a na ny eo amin'ny fitsarana indrindraindrindra moa fa raha eto Antananarivo a dia ny mpirakitra raha le greffier en chef eto Antananarivo zany a no miaraka mandinika zay aminay a, dia rehefa avy eo moa zany a ny président ny tribunaly eto Antananarivo. Dia ohatran'izany zao amin'ity le resaka le hoe coronavirus ity, dia mba mifandinika hoe ahoana ny anaovantsika an'ity, hisokatra sa tsy hisokatra, zay moa tsy afaka manapa-kevitra e hoe hisokatra sa tsy hisokatra, fa mba manome hevitra zay hoe raha hisokatra zany a dia zao ny metimety, satria aza adino fa ny mpisolo vavany feno azy eraky ny fitsarana e. Raha ohatra ianao anontanin'ny hevitry ny mpitsara sy ny mpirakitra raha fotsiny dia ohatra ny mandeha ila ihany le izy, fa izahay zany a dia ataontsika hoe manandra raha eo amin'ny fitsarana ary misolo tena mihitsy ny olona rehetrarehetra manana raha raha eo amin'ny fitsarana. Fa ara-dalàna tsy misy olana mihitsy ny fiarahana ny fiaraha-miasa zany a miaraka amin'ny ministera na ny fitsarana. Misy alohany hidiriko misy raharaha toliary a vo tamin'ny lahady lasa teo, alohany hidiriko amin'izay dia misy fantaniana kely a voapetraka aminao mikasika ny hoe ny olona anankiray zany raha ohatra hoe misy fanolanana ka manantona ampisolo vava izy a ohatra ny mieritreritra izy satria zanaka ampisolo vava dia tokony haresy amin'ity fifanolanana ity, afaka mieritreritra an'izany ve ny olona anankiray maka ampisolo vava? Dia misy garantie ohatra zay antikidiny le izy nge zany tsy hoe garantie e, fa raha ny tena marina zany a ny mpisolo vava tokony hiteny kosa rehefa tonga eo anatrehan'le olona manazava ny raharaha dia tokony anazava aminy hoe zao ny fipetraky ty raharaha anao ty, zay tsy afaka miteny hoe aresy ianao a 100% na ho resy ianao a 100% satria amin'ny fotoana tongavan'le olona ao aminay ny taratasy any ampelantanany any ange no ampisehoany anay e, satria tsy fantatra zay any amle any amin'ny ankilany, dia zay afaka miteny hoe misimisy pourcentage ihany izy io satria zao ny fipetraka io raharaha io. Dia any zany le hoe mampisolo vavanao zany a le fahaizanao an'le hoe lalàna e, za tsy miteny hoe tsy midiky zany fa hoe ho avadika ambony ambany zany ny zavatra marina, fa amin'ny saina tsy miangatra zany a ny lalàna zany a ny mpisolo vava zany a mahay tsara fitsarana moa manana ny teny farany, fa rehefa misy olona nge tsy fidiny azy ny mahatonga azy any amin'ny fitsarana e, tsy fidiny azy nefa tsy maintsy arovanao izy, dia ianao afaka miteny amin'izay fotoana izay hoe ohatra manahirany ity raharaha anao ity a na hoe ahamba tsy mety kosa le ataon'le olona efa zao ny anaovantsika an'ity a etsetra etsetra etsetra. Ia manahoana kosa ny tontolo ny asa amin'ny ankapobeny amin'izao fotoana izao a amin'izay hoe amin'ny mampisolo vava izany a raha fahitanao azy raha matoa amin'izao fotoana izao aloha zany amin'ity le resaka coronavirus ity dia tena hoe mijaly ny mpisolo vava e, satria zahay nge profession libérale fa fitsarana nefa misy fitsarana miodina fa kely, zany hoe izahay zany a rehefa tsy miasa zany zay a dia tsy mahazo vola, fitsarana miodina fa miodina kely kely dia kely, vitsy ny raharaha mandeha, misy ny raharaha tena hoe adimaika dia maika zany a, dia misy ihany koa zany ny fangatahana fafahana vonjy maika, dia misy koa zany a fitsarana le raharaha ataontsika avy any amin'ny polisy na avy any amin'ny gendarme hoentinao fitsarana dia tonga dia tsaraina eny eny, ka any ny tena hoe olana zany aminay satria ny mpisolo vavany afaka miasa eraky ny Madagasikara e, dia zany hoe raha ohatra izy zany a mety atsonny client izy hoe andeha hoe Tsembakilampy etsy Merinarivo etsy Tsirabe, dia matetika aloha zany a rehefa mampiseho le carte professionnelle dia avelany miaramila na ny gendarme avela miaramila mandeha, fa misy dia tena entitra be mihitsy kanefa ny hoy izahay hoe matoa miasa ny fitsarana tokony afaka manao tokony afaka mandeha koa ny zo ny fiarovana, dikan'izay zany a aleo ny avoka anao ny asa ny malalaka, anjara ny miaro ny tenany a anjara ny miaro ny hafa, fa atreto aloha zany a maro nefa hoe mandeha mibamivezivezy a, fa mampiseho le carte professionnelle dia mba avela mandeha foana ihany.
Araka na barbuto misy ndy rara tuliara na dia tambatambasotra sera sera mozany dia rarotana ihany ny fahazahoana no eto amin'ny fandarana manokana amin'izao alina izao mikasika ny hoe misy episolvava naka volan'olona sy ny karazana dia tonga dia resabeta anatin'ny Facebook ilay izy a inona ny fanazavana voarainareo teo amin'ny olavitra efa misy tatitra ve voarainareo mikasika ny olavitra aloha mbola tsy nahazo tatitra ohatra nefa rereko ihany ny raharaha iny zany a efa nyresadresaka tamiko ihany ilay mpisolovava efa ho tapabolana lasa angamin'izay dia ny zavatra nylazaiko tamin'ny fotsiny mody ozy hoe rehefa manana resunge ianao dia efa zay ihany e amin'izay olona nomenao vola fa ohatra ny mampitandrina ihany ahy amin'ny raharaha ohatra nytony satria ny andaniny zany a mibahana be amin'ilay réseau sociaux dia mitantara zay azo mitantaraina rehetrarehetra ao za tsy miteny hoe marina na diso ny azy fa rehefa mbola tsy nienonao ny ankilany aleo tsy mitsara aloha misy foana ny atao hoe présomption d'innocence ary io foana zany a araky ny ataontsika hoe principe général zany a misy ilay atao hoe respect du contradictoire aleo samyny teny ny roa tota dia rehefa miteny ny roa tota rehefa hita ny fandehanzavatra raha ohatra moa tokony andeha ho any amin'ny fitsarana ny raharaha dia ho hitantsika eo lay fandehany dia ho hitantsika eo zay valiteny farany fa raha ohatra ah aloha ny ohatra ny hoe tsy dia taitra loatra amin'ilay izy ah e satria fomba ny olona ngeno mitaraina e tsy azonao fefena izy aleo izy hitaraina fa zoan'ny olona anankiraiky io a no milaza hoe zao ny an'izao koa ny anah ny zava-marina eto amiko eto dia ho hitantsika eo zany ny fipetrany ah amin'ny farany ya afeny fandaharantsika tamin'ny tialina ity isaorana betabe anao tompoko nytondra izay fanazavana zay teto amin'ny fandaharana manokana ny TV plus Madagascar zay ampatsehivina antsika any an-tokantrano moa zany fa ny filohan'ny olavitry ny mpisolovava Razafinarivo Chantal no niaraka tamintsika tamin'ny ity androany alina ity zay efa filohan'ny olavitry ny mpisolovava hatramin'ny volana aogositra sy mepifolo sy roa arivo isaorana betabe anao tompoko saotranao koa dia manao velomany mpijery rehetra dia isaorana ihany koa isika tany antokantrano a nanaraka nyfandaharana hatramin'ny farany mamey fotoana amantsika ho any manaraka ndray velomary tompoko.